Toy izao indray ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny alahady voalohan'ny volana martsa amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alatsinainy roa martsa taona 2026 amin'ny enina ora maraina. Tsy misy ny fampitandremana any an-dranomasina na izany na tsy izany aza, entanina hatrany ireo mpiandriaka sy mpampiasa an-dranomasina hitandrina rehefa mampiasa izay ranomasina izay. Toetry ny andro any morontsiraka atsinanana. Tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, anorana tandrifin-drahona, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray. Dimy mpanonja ny ranomasina, haavon'ny onja hanodidina ny iray metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro. Anorana tandrifin-drahona any avaratr'i Sainte Marie, ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adimy mpanonja ny ranomasina, avo ny onja hanodidina ny iray faingo roa metatra. Mahanoro, hatrany Taolanaro. Andrahona mitsitokotoko, ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora rehefa manakaiky an'i Taolanaro. Adimy mpanonja nanonja be ny ranomasina, avo ny onja iray metatra hatramin'ny iray metatra sasany. Taolanaro, hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Andrahona vitsy, ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray, indrindra ny alina. An'onjabe ny ranomasina, avo ny onja iray metatra sasany hatramin'ny roa metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena, hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Hanorana tandrifin-drahona amin'ny maraina, ho avy andrefana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Adimy mpanonja nanonja be ny ranomasina, avo ny onja iray metatra hatramin'ny iray metatra sasany. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Hanorana tandrifin-drahona amin'ny vao maraina, ho avy andrefana na avaratra-andrefana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hihelina ho avy atsinanana amin'ny maraina, ka manodidina eo amin'ny folo kilometatra isan'ora. Adimy mpanonja ny ranomasina, avo ny onja atsasa-metatra hatramin'ny iray metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Hanorana tandrifin-drahona indraindray ny maraina, ho avy avaratra na avaratra-andrefana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana kosa amin'ny maraina, ka manodidina eo amin'ny folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora hatrany. Ho tonona dimy mpanonja ny ranomasina, avo ny onja ho latsaky ny atsasa-metatra. Analalava, hatrany amin'ny tanjona Bobaomby. Andrahona mitsitokotoko, ho avy atsinanana ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adimy mpanonja ny ranomasina, avo ny onja atsasa-metatra hatramin'ny iray metatra.